Besoin d'infos? Antsiva Radio. Ny fitonany fampalalam-baovao voalohany eto amin'ny radio Antsiva no arosoana tompoko lasy tompoko vavy omenanao avy hatrany ireo lohateny amin'ity amaraina ity. Ny verina indray ny fanakanan-dalana amin'ny lalam-pirenena tamin'iny lalam-pirenena fahafito iny. Anisan'ny voan'izany moa ny mpanao gazety niaraka tamin'ny fiaran'ny ministry ny asa vaventy ny herinandro lasa teo. Nambarany nambenina ny mpitandro ny filaminana mafy kosa ny tetsy amin'ny kianjana Ambohijatovo ny asabotsy teo na dia tsy nisy aza ny hetsika. Efa resy tanteraka kosa ny ady atao amin'ny valala eto Madagasikara raha nambarany ministry ny fambolena. Alatsinainy voalohany volana febroary taona 2020 manatitra ny araba tomoko lasy tomoko vavy ary manasantsika ampanajana hanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Ny namana Tahira Milinjatovo no mikirakira ny lafiny teknika, Ajatinina Randriamisaina kosa no anolotra ny vaovao. Ny lafim-baovao makasika ny tsy fandriam-pahalemana sy ny fanakanan-dalana amin'iny lalam-pirenena iny no anomboantsika ny vaovao amin'ity maraina ity. Fiara misa efatra avy any Antsirabe hiazo any Antananarivo no niara-ny fanakanan-dalana nataon'ny jiolahy maromaro mirongo fitaovam-piadiana mahery vaika tenitsy amin'ny tetezana iray miala ny be enjy 30 kilometatra tsy atongavana n'Antananarivo omaly tokony tamin'ny iray ora latsaka fahefany maraina. Vato lehibe maromaro no nanakanan'izy ireo ny lalana ka nahavaky ny fitaratra ny fiara. Tsy nisy kosa ny ainana fo nandritra izany na dia goavana aza ny fahasambana teo amin'ireo fiara ireo. Marihana moa fa fiara nitondra ny mpanao gazety avy any Toliarany iray ary fiara tsy mataho-dalana an'ny ministry ny asa vaventy kosa ny iray tamin'ireo voasakana ireo. Mpamily iray no miresaka momba izay fanadihadiana nataon'ny namana Aingo Malala Natali. Mitetezana alohan'ny dirana ny parc Analamanga avy any Antsirabe de tafajanona zay teo amin'ny tetezana satria nisy vato teo nisy madama niaraka taminay a de olona maromaro tao aoriana za moa chauffeur raha teo de noho ny av eo a laikitra nitoraka satria zay nijanona de za moa ny teny hoe mpanendaka de niondrika daholo zay tao de soa ihany fa le tomobila teo alohanay na foka le barazy de niondrika de afaka atao ariana fa saingy nyraikitra atao ambany tao ny vato fa nitoraka tsisy fefarany de vaka ny parabrizy anakitelo ny fitaratra anakitelo fa nisaotra an'Andriamanitra fa afaka aloha zay fa nitao ariana rehetra tratra daholo tomobila telo zay izy teo sprinter de camion anakiroa. Tokony isatrany kosa ny fisafoana ataon'ny mpitandro ny filaminana eny amin'n'ity faritra ity raha nambaran'ireo mpamily izay tratra ny fanakanan-dalana izay. Matetika dia eny amin'ireny lalana somary be kilavadavaka ireny no tena anararotan'ireo jiolahy izay fanakanan-dalana izay. Ny mpamily ny fiara iray hafa izay tratra nyity fanakanan-dalana ity no mitantara momba izay. Misy pistole ny poka la teo aloha ny indray mandeha de nitoravary nitorabato zany ny betsaka indrindra de nitaona tômôbila nentinay aloha ny tsisy naratra na andray de tafaboaka soma tsara aloha ny misaotra an'Andriamanitra fa ny tômôbila kosa potika be ny parabrizy ny fitaratra ny karosserie tena simba be mihitsy de iry ny lohany tsy fantatray fa ny ohatra ny betsabetsaka zareo ohatra ny any amin'ny valila any raha ny fa fieritreretanay azy zany ny fahinonay azy de any amin'ny valo any fa ny roa telo ihany zany ny ohatra ny tazatazanay maso zany ke zareo zany a le lalana zany misy le lalana zany ambany a de misy le ohatra ny dongotany be ambony ery de avy any ambony any zany ny tena betsaka de mety efa manangona vato angambany zareo de mitoraka fotsiny zareo zany
rehefa nahita izay hoe tsy mety hijanona iny dia nitoraka ohatra ny ranonorana latsaka reny zany izay zany ohatra ny avandra reny. Za moa zany nitondra n'lay tômôbila teo aloha de rehefa tsy afaka ny emotra de aleoko zany ny eritreritra ny saute an'le vato, le vato nataondreo sakandalana teo a, de voasotiko zany le vato de mbô afaka nanaraka koa le toarinako de mbô afaka nitsoaka zay de talohaloha tany vao nijanona ny fampijery hoe iza ny naratra, iza ny tokony manao patrouille zany le gendarme zany na polisy zany tsy maninona fa zay satria efa amin'ny amin'ny 20 amin'ny 1 amin'ny 2 eo zany zareo manao acte andro fa miandry an'le tomobile miditra taxi brousse. Raha ny fantatra moa dia nisy ny mpitandro ny filaminana misa roa tao anatin'ny fiara izay nisy izay nitondra izay fiaran'ny ministry ny asa vaventy saingy tsy afaka nanao nininona ireto mpitandro ny filaminana ireto noho ny amarony ireo jiolahy. Raha ny fanamariana ihany koa dia tsy tao anatin'nyity fiara ity akory ny ministry ny asa vaventy nandritra izay fanafiana ny tranga omaly izay fa lafombaovao ara-politika kosa dia rakotra mpitandro ny filaminana tanteraka tetsy amin'ny kianjan'Ambohijatovo ny asabotsy teo na dia tsy nisy aza ny hetsika teny antoerana entitra ny fepetra no raisin'ny emo sécurité satria ny arivan'ny azoma dia efa voadidina mpitandro ny filaminana ny kianjan'Ambohijatovo ny paritaka moramora ireo mpitandro ny filaminana rehefa tsy nisy tonga teny Ambohijatovo ireo mpanao fihetsiketsehana izay no heverina izy ireo fa ho avy teny antoerana. Raha ny avavavorain'ny mpitandro ny filaminana moa dia hoe hisy ny solombamboaka anao tatitra eo amin'ny kianjan'Ambohijatovo ny asabotsy lasa teo. Ny teo anivon'ny prefekturan'ny polisy an'Antananarivo renivohitra kosa dia nanamafy fa fahefan'ny mpanolotsaina ny kômuny an'Antananarivo tokoa no nanokatra indray ny kianjan'Ambohijatovo saingy ny anivon'ny prefekturan'ny polisy ihany no afaka manome alalana manao ny fihetsiketsehana eo amin'ny ity toerana ity. Manazava momba izay Andriamatoa Fidel Rarson prefektura lefitra an'Antananarivo renivohitra. Ny voalohany aloha tsara mariana dia nisy fanapahana zany raisin'ny mpanolotsaina ny tanàna an'Antananarivo de libération numéro 001-QA-CUA-RSM-DELIP.16 tamin'ny 7 janvier 2016. Tamin'io zany tamin'ny session voalohany zareo tamin'ity tontia dia nanapaka izy hoe sokafana amin'izay ny kianjan'Ambohijatovo. Io zany fahefan'ny conseil zany satria tamin'ny fotoanandro dia conseil municipal tamin'izany nanakato mandisy. Dia moa ilay ataon'ny mpahalalana hoe parallélisme de forme zany hoe le fahefana nanakatona no fahefana manokatra. Fahefana manokatra ny fahefana manakatona. Iny zany fahefan'ny mpanolotsaina ny tanàna dia mijanona eo iny zany hoe amin'ny mahatompon'ny toerana anazy dia manome an'izay izy. Dia raha ny tokony izy zany tokony mbola mamoaka arrêté aloha ny exécutif an'ny commune zany hoe madame le maire raha matobe ny tanàna. Fa ny fanapahana iny zany dia miteny hoe zareo miteny hoe azo misokatra ny kianjan'Ambohijatovo azo anaovana fihetsiketsehana. Izay fahefana izay satria ny tanàna Antananarivo ny tompon'ny toerana. Na izany na tsy izany nefa dia didia mandalàna manan-kery loatra eto amin'ny tany sy ny fanjakana dia ny solotenam-panjakana irery no manana fahefana afaka manome fahazon-dalana anao fihetsiketsehana. Iny zany anatin'ny litsy volana tamin'ny taona fa 50 iny zany hoe raha vao makasika fihetsiketsehana indrindra fihetsiketsehana an-dalambe na fambrimbahoaka dia tsy maintsy azona lalana avy any solotenam-panjakana. Raha ho an'ny tanàna Antananarivo manokana zany dia ny préfet de police zany no misana zany, zany hoe na iza te anao fihetsiketsehana na te hamory vahoaka zany akalamanjana na amin'ny toerana izay verina tokony hanaovana an'izany dia tsy maintsy mahazo fahazon-dalana avy amin'ny préfet de police zany apetraka ty amin'ny préfecture. Miankina amin'ny toetra ara-politika misy eto Madagasikara no afahana manome na tsy izay fahazahoan-dalana no fihetsiketsehana eo amin'ny kianjan'Ambohijatovo izay raha ny fanampanazavana omen'ny prefecture de police lefitra an'Antananarivo renivohitra Andriamatoa Fidel Rafidson arahantsika takizao. Zany hoe le valiny amin'izay zany insitsy tsy hoe fitiavana amena tsy amety izay fa nyvoalazany lalàna no apetraka dia ny anjara asan'ny prefecture de police amin'ny solotenam-panjakana anazy zany dia mitandro mandrakariva ny filaminan'ny tanàna. Io le antsoina hoe gestion de l'ordre et sécurité publique. Tsy maintsy mijery zany izy arakaraka ny zava-misy hoe mety ve
ny amezana fahazondalana ny olona hetsiketsika ny atsika izay. Fa manaraka koa tina mariana fa amina vampotoana fifidianana zany a marina vao vita ny fifidianana teo dia misy ilay tsy hoe processus avant élection dia misy le processus post-électoral. Tsika zany zao tafiditra anatiny hoe vampotoana vao navitana fifidianana zay na vampotoana hoana na hoana na fitondrana inona teo na fitondrana inona dia mitaky foana fitoniana zay. Zay zany mila tsy dia tsy maintsy mpanjinina koa zany ny olona tsy maintsy atao zay atonin'ny olona hiaritry afa-pandrosoana. Izay zany izy amin'ny akapely ka rehefa tonga le fangatahana ny tompon'ny toerana mety manome fa le délibération en conseil zany tsy midika hoe nanome toerana izy. Iny any teneny fotsiny hoe misokatra io fa tsy maintsy ny tanànana Antananarivo amin'ny alalan'ny mpanatanteraka zany ben'ny tanàna no manome an'le autorisation de lieu. Fa ny autorisation de manifester zany zany hoe le fahazondalana manao fihetsiketsehana na mamory vaoka tsy maintsy misolo tena mpanjakana manome an' izy zany hoe préfet de police n'Antananarivo. Ny fikambanana etsika malagasy miaro ireo nosy malagasy izay mitaky ny amerenana amin'ny Madagasikara ireo nosy izay bodon'ny frantsay amin'izao fotoana kosa dia nilaza fa tsy mbola fotoana anaovana etsika fidinana an-dalambe izao mbola manao ny fandresen-dahatra ireo mponina any anaty efitrano mikatona aloha ity fikambanana ity mialohany anatanterahan'izy ireo izay fidinana an-dalambe izay manazava momba izay Andriamatora Jona Andrianjaka. Zavatra roa no tiana olazaina tena mipanika moa zany zany zao ny fitondram-panjakany satria matahotra sady izy hoe etisiatsika ndray eny na de tsy nilaza mihitsy ary zay anao etsika tsy maintsy midina an-dalambe fa mbola tsy zao aloha eto a zany de milaza amin'ireo vahoaka na olona mitsiriritra hoeny hoe mbola tsy tonga aloha fotoana fa namboatra ny fomba fiady andao aloha avondrina any amin'ny toerana mihidy ny hery a rehefa tonga izay fotoana izay any amin'ny 29 marsa ho ito eo zay ho atao fa amin'izao fotoana izao a mbola tsy eny an-dalambe mihitsy aloha zao fa mbola averiko any hoe me ihany a mahita an'ireo zandarma vory eoreo a zay mivory ety ary misy antso efa nataoko a tamin'ny tele sy tamin'ny radio hoe misy fivoriana ty amin'ny orikafo foibe toeran'ny orikafo ato moa zany foibe toeran'ny etsika Madagasikara miaro renosy malagasy misy assemblé plénière anay ato amin'izao fotoana izao fa tsy nio manidina any amin'ny 13 mai any amin'ny Ambohijatovo mihitsy zao zay tsy nanapa-kevitra hoeny zay a fa zany tsy milaza hoe tsy hoeny tsony fa tsy maintsy mbola hoeny a tsy maintsy vory eny ny vahoaka malagasy satria io fitondram-panjakana io mihitsy zany zao no miaro ny tompontsoa amin'ny frantsay eto Madagasikara. Fa tafatsangana tamin'ny fomba ofisialy ary nampafantarina tamin'ny asabotsy teo kosa ny antoko politika Freedom izay tarihan'ny ramatoa Latina Rakotondrazafy tao anatin'izay taona maro izay dia mbola fikambanana na no asatany ijoroan'ny Freedom fa ankehitriny kosa dia efa nivadika ho antoko politika izany. Miomana ny aka fahefana ny antoko Freedom ankehitriny ary andray anjara amin'ireo fifidianana samihafa izay ho tanterahana eto amin'ny firenena. Antoko politika tsy nitsangana tao anatin'ny kisendrasendra ny Freedom fa efa niomana tao anatin'ny taona maro ary efa manana vinam-piarahamonina hitondrana ny firenena raha toa ka tonga eo amin'izany fahefana izany. Momba ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny taona 2023 dia nilaza ny filoha nasionaly ny Freedom vavonina izy ireo ny iara-iasa amin'ireo antoko na vondrona izay miray fianakaviana politika amin'izy ireo izany hoe ireo mpiarantolona tamin'ny taona 5/8. Ramatoa Latina Rakotondrazafy filoha nasionaly ny antoko Freedom no arahantsika takzao fandraisam-peo ny Frank Tsiavonana. Araka ny fanambarako tao anatin'ny kabary moa dia ny laharam-pamehana voalohany indrindra aloha an'ny antoko Freedom manomboka izao dia ny fanabeazana olom-pirenena vanina. Fa na iresaka fifidianana sika rehefa mbola vahoaka inina ampahatraina sy abadoina tsy mahalala ny lanjany izay matopa efana izay a no asaina mifidy dia tsy misy dika n'le fifidianana izay atao fa manjary lasa sarotsary fifidianana fotsiny na endrika fifidianana fotsiny. Izay no andraikitra voalohany antsoroanay izany. Ny fikambanana ny antoko Freedom izay vao nitsangana dia mazava ho azy amin'ny antoko azy ary efa niteneniko tao anatin'ny kabary izay dia miomana aka ny fahefana na amin'ny endriny ahoana na amin'ny endriny ahoana izany amin'ny fifidianana mazava ho azy fahefanana antanatohatra iza na antanatohatra izy. Io izany dia efa napetrako tao anatin'ny kabary izay nataoko teo ihany koa hoe ny tsy hialany ny antoko Freedom dia tsy afaka misitaka mihitsy ny antoko a amin'ireo fianakaviam-be politikany izay nanao
sy ny matimaty tamin'ny tolona tamin'ny taona sivy sy roa arivo satria ny demokrasia ny didijadona izany no niadivana tamin'izany fotoana izany miady mba hazahoana ny demokrasia nanohitra ny didijadona sy ny fahafahanana ny fahalalana izay anisan'ny sotoavina valeur lehibe indrindra ho anay ao anatin'ny fridom ny dikan'izay dia tsotra ny amin'ny fifidianana samihafa dia vonina izany ny fridom amin'ny fiaraha-miasa amin'ireo antoko ao anatin'ny fianakaviambe politikany na izy izy na izaka mitovy a amin'izay sotoavy ny fridom izay antoko politika manana fotokevitra amin'ny ankavi na sosial demokrata ny antoko fridom ary manao laharam-pamena ny fanabeazana ny olom-pirenena ho olom-pirenena avanina raha ny fanampanazavanina hoentin'ny filoha nasionaly ny fridom raha ntsika takzao fotokevitra izay everina fa fenitra tokony apetraka ho soro-dalana hitondrana ny firenentsika ity miainga voalohany indrindra amin'ny fiavaozana eo amin'ny fanaovana politika renouvellement de la pratique politique eo amin'ny fiavaozana amin'ny mpiantsehatra politika renouvellement de la classe politique izay tena hiadivanay mafy satria izahay resy lahatra fa raha mbola ireo mpilalao politika misy ankehitriny ireo no mijanona eo amin'ny fanaovana politika eto Madagasikara dia mbola ho voahozina tsy hivoatra ihany fa ohatra izao ty firenentsika ity izay ny antony renouvellement de la classe politique antony voalohany hijoroany ty antokontsika ity ko tanjona voalohany apetraka araka izany ny famolavolana olony mpiantsehatra eo amin'ny tontolo politika manana ny maiza azy satria voavolavola ara-tsaina voataiza voahomana ary voasedra ho afaka hiady ty hiaro ny vinam-piarahamonina na ny projet de société izay novolavolainy antoko fridom satria ho anay dia fotokevitra sy ideôlôjia aloha tsangakevitra aloha izay voatsangan'olona mety atanteraka an'izay antoko mandala ny firiankevitra ankavi parti de gauche ny fridom izany hoe antoko sosial demokraty mifototra amin'ny fifanakalozakevitra ara-tsosialy na ny dialogue sosial hoy isika mametraka ho idealy sarobidy ary tsy maintsy tandrovana toy ny anak'andriamaso ny fahafahana sy ny rariny la liberté et la justice nisy kosa ny fanambarana navoaka ny olafitry ny mpanao gazety amin'izao fotoana izao ny mpikamba ny olafitry ny mpanao gazety eto Madagasikara dia manameloka tanteraka ny herisetra niatra tamin'ny mpanao gazety Fernand Selo tany an-tranony tany ilakaka ny alakamisy lasa teo na inona tsy fitovikevitra na koa firehana politika ny herisetra indrindra atao amin'ny mpanao gazety dia tsy fomba mihitsy entina maneho hevitra na fijery izany mifanohitra tanteraka amin'ny fenitry ny fanjakana tandalana sy ny firenena demokratika ny fampiasana herisetra amin'ny mpanao gazety ny fahalalana iteny sy ny fahalalana isaina dia isan'ny sotoavina izay voamarika ao amin'ny lalam-panorenana amin'izao fotoana izao moa dia voatery nampiakarina ety aty andrenivohitra ny ity mpanao gazety ity noho ny ratra mafy nanjo azy manentana ny tompony andraikitra isantsokajany kosa ny olafitry ny mpanao gazety mba andray ny fepetra entitra amin'ny fisamborana sy ny fampiarana lalàna amin'ireo navanondoza ny olafitry ny mpanao gazety eto Madagasikara moa dia mirary fahasalamana feno ho an'ny mpanao gazety Fernand Selo izay niarany izay herisetra izay fa lafim-baovao makasika ny eo anivon'ny ministera ny fambolena kosa dia nanambara ny ministra fa resy tanteraka amin'izao fotoana izao ny andiam-balala eto Madagasikara ny fijerena ireo toerana mety anatodizany valala no toy ny ady atao mba hisorohana ny izay fiverena ny andiam-balala izay tsy misakana ny mety sy ny andiam-balala amin'ny faritra kely velarana nefa izany raha ny fanazavana hoentin'ny ministry ny fambolena Andriamatoa Roland Ravatomanga raha ntsika takzao fandraisam-peo ny obinandrianina Barjona amin'izao fotoana dia samy teny a tsy ampiambambana ny fanafiam-balala ao anatiny amin'ity taonyity itsika rehetra fa tsy hoe zahay rery a dia efa manomboka mijery ny hoe ahoana amin'izay ary no atao mba tsy hiverenany zany fanafiam-balala zany tsony zava-dozy ny nazo antsika iny tsy azo amaivanina mihitsy a satria nisy fiatraikany be teo amin'ny famokarana tsy niady amin'ny valala fanenjehana azy eran'ny tanety a sy ny tendrombohitra ary ny loasahy tsony fa ny hoe inona ny tetika
entina anakanana ny fivarena izany ny fomba fiady mihitsy no tsy maintsy ho vaitsika izany hoe raha vao misy fantatra fa hoe aria ny toerana fanatodizany toerana famokarany dia any no fafazana fanafody avy hatrany tsy avela hiparitaka tsy avela hitombo ary mifanindry amin'izay ihany kosa nefa dia tsy maintsy ajaitsika foana ny tontolo iainana fa fehezina ny valala tonga amin'ny atao hoe stade de rémission tsika zany zao eo amin'ny lafiny ady amin'ny valala zany hoe efa ambany noho ny fetra fantatra fa manimba voly ny fanafiam-balala eto amintsika nanomboka tamin'ny faraparany taona dimby folo sy roa arivo amin'ny toy amin'ity taona dimby folo sy roa arivo ity na misy aza ny andiam-balala kely vezivezy eninareo hoe any miandry vahazo na any amin'ny faritra tsy mandrefa ny Madagasikara dia samy teny aminareo zay a ary no hamafisina sy ny arahana ny aika niaraka tamin'ireo manam-pahaizana raisam-pirenena raha tsy teny afa-tsy ny avao amin'ny FAO a zay miara-miasa amintsika mivantana amin'izany a fa ny aika daholo ny retrareta ary ny arahana hita fa resy a ny fanafiam-balala ka mandroso amin'ny tena famokarantsika amin'ny faritra rehetra manerana Madagasikara. Fa eo amin'ny lafim-baovao ara-tsosialy izay hatrany dia misy sivifolo amin'izao fotoana ny masoivon'ny banky BOA eto Madagasikara ka ny enina tamin'ireo no voatsangana tamin'iny taona lasa iny. Mahatratra enetsy mahery kosa ny mpanjifa ao amin'nyity banky ity amin'izao fotoana izao nahitana fitomboana izany raha nambarany atompona andraikitra eo anivin' izany abanky izany. Tanjona hoe nambarany talia jeneraly lefitra ny amitombo ny seampiariana sy ny amitana fanamboarana ny atoro BOA etsy Antananarivo amin'n'ity taona enina ambin'ny folo sy roa arivo ity. Ny asa botsy teo moa no nanatanterahana ny fifampiarabana na hatratra ny taona vaovao teo amin'ny fianakaviambeny banky BOA sy ny nanomezana maro-pakasitrana ireo mpiasa miendrika misa telo ambinimpolo ary ihany koa fanaovam-beloma ireo mpiasa andeha hisotro ronono izay misa roa amin'ny dimampolo. Ramatoa Rakotondra Lambo vololomanitra talia jeneraly efitra eo anivon'ny banky BOA no manazava momba izay fandraisam-peo ny ravaka eritsitoaina. Na enina ambin'ny folo sy roa arivo dia mbola mitoy ihany zany a ny tanjona dia eo amin'ny sehatra rehetra zany sy ampamokarana rehetra zany a dia ao anatin'ny tanjon'ny BOA ny ampitombo ny famatsiam-bola zany a eo amin'ny sehatra rehetra ny PMI PME ny secteur logement zay efa resahana matetika zany a ary a ho andreo a orinasa isan-karazany ao mbola ao koa zany a ny particulier zay angambana ataoko hoe tanjony zany hoe mbola mitohy ny tanjon'ny BOA ary nolazany ihany koa zany fa efa amin'ny manomboka amin'ity taona ity ao anatin'ny telo taona zany a ilay siège vaovao ny BOA Madagasikara zay natao teo hoe tour BOA eo Antananarivo. Izay koa no maranantsika ny vaovao tamin'n'ity maraina ity tsivina aminao ary ireo vaovao ny songadina nandritra izany ny verina indray ny fanakanan-dalana ataon'ireo jiolahy amin'ny lalam-pirenena afafito isan'ny aran'izany moa ny fiarany tondra mpanao gazety sy fiarany ministry ny asa vaventy Omaly Alina. Nambenina ny mpitandro ny filaminana mafy kosa dia tsy amin'ny kianjana Ambohijatovo ny asabotsy teona dia tsy nisy aza ny hetsika ny tranga teny an-toerana. Efa resy tanteraka kosa ny ady atao amin'ny valala eto Madagasikara raha nambara ny ministry ny fambolena Andriamatoa Roland Ravatomanga. Izay koa no amaranantsika ny vaovao ankasitrany anao tompoko lasy tompoko vavy nanaraka izany hatramin'ny farany. Isaona ihany koa ny namana Tahira Milinjatovy ny kirakira ny lafiny teknika amin'ny valora moa mbola ho avy eto ny namana mpanao gazety hitatitra ny akondro gazety nivoaka tamin'n'ity androany ity. Araka ny mahazatra anao dia isany koa ny fandarana asehatra ho an'ny mpiaino izay afanao miditra ny telefona mivantana eto amin'ny radio Antsiva. Ny tena kosa amin'ny folora manome fotoananao ao anatin'ny flash info.